Ry havana ho aminareo hatrany anie ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Andeha hiaraka hivavaka isika. Misaotra anao mandrakariva izay Tompo, fa entina hisantarana ny tontolo andro amin'izao maraina vaovao izao, dia omenao ny mofinainy izay sakafo mahavelona, ny tenanay iray manontolo. Koa dia atolotray anao ny saotra, ny tera, ny haja ary ny voninahitra. Mamindrafo aminay Tompo, amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Omaly alarobia isika dia niresaka ny amin'ny fiangonana hoe ny mpino miorina amin'ny finoana dia manatona ny fiangonana. Mazoto miangona araka ny Petera 1:2-4. Any kosa dia noho izany tsika hiresaka ny maha-izy azy ny mpiangona tsirairay ao amin'ny fiangonana araka ny Petera 1:2-5 izay vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Ka dia hatsangana koa ianareo tahaka ny vato velona, ho trano fanahy, ho fisorohana masina, hanatitra fanatim-panahy, sitrakan'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Ho zaraintsika roa ny fandiniana an'io ry havana. Dia ny fizarana faharoa izany ny ataontsika rapitso amin'io 5 io. Ny lohahevitra tazontsika hatrany dia ny hoe miorina amin'ny finoana ny mpino. Ny tapany voalohany amin'ity 5 ity izay mandidy ry havana dia azo adika tahaka izao: aoka hiorina ianareo mba ho tahaka ny vato velona voarafitra ho trano honenan'ny fanahy masina. Ny fiangonana no ambary eto. Jesoa Kristy vato velona, mira vato fehizoro, ary io ny irafetan'ny vato velona rehetra mba ho lasa trano, dia ilay trano fiangonana izany. Sary teny no ambaran'ny Petera eto ry havana. Jesoa Kristy vato velona satria nitsangana tamin'ny maty no mamelona antsika maty fanahy noho ny ota, ka dia tonga vato velona koa isika rehefa nitsangana tamin'ny maty izy. Ny mpino tsirairay toy ny vato mirafitra tsara no mampiorina ny fiangonana izay velomin'i Jesoa Kristy amin'ny alalan'ny fanahy masina araka ny hitantsika eto. Ny mpino miorina amin'ny finoana dia mirafitra, mikambana amin'ny mpino namany, miray hina mba hahavelona ny fiangonana. Ny fiomboana ny mpino no mampiorina ny fiangonana ary mampiorina ihany koa ny tsirairay avy ao amin'ny fiangonana. Tsy misaratsaraka satria fanahy masina iray no mamelona ny mpino tsirairay avy. Ho mafy orina ary anie ao amin'i Jesoa Kristy ny fiomboanantsika mpino mba hiorenantsika amin'ny finoana ao amin'ny fiangonana. Amen. Hivavaka isika. Tompo, dia ampio izahay mba hiombona na dia samy hafa aza, fa izay tsirairay avy dia tena ilainao ao amin'ny fiangonana. Dia apetraka eo am-pelantananao Tompo izay rehetra ataonay amin'ity tontolo andro ity. Enganie, mba hombany ny fanahinao masina, masina anay izany ary ho vonona hitrao. Raha misy marary Tompo dia mba asitrahano izy ireny amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Dia ho aminareo mandrakariva hatrany koa ary anie ny fiadanan'i Jesoa Tompo lohan'ny fiangonana. Amen.